Mialohan'ny hisarahantsika tanteraka kosa dia tianay hatrany ny mampatsiahy anao amin'ny fivoahan'ny gazety Soa rahampitso alakamisy. Hivoaka ny laharana faha 311 hanasongadinana hatrany antsika ny lohahevitra samihafa izay efa nahaliana anao hatramin'izay. Ny lamaody moa dia hisongadina hatrany ka ao anatin'izao andro mafana izao indrindra no hitondrana an'izay tontolon'ny lamaody izay somary hiavaka kely izay. Andeha ary ho fantarintsika dieny izao indray ny lohahevitra ahompan'ny gazety Soa anatin'izay laharana faha 311 izay. 5 taona izao no niarako taminao, niara-dia, nifankatia, fampitantana tsy nifandao. Ho anao, izany no lohateny nampitondraina amin'ny pejin'ny lamaodintsika vehivavy ato anatin'ity laharana gazety Soa iray ity. Didin'akanjo mihaja tokoa ary natao ho an'ny andro mafana. Tsy izay ihany fa karazana maro samihafa ny lamaody ho an-dahy sy ho an'ny vavy ho hitanao ao anatin'ity laharana ity. Ny sehatry ny fahasalamana dia ahitanao lohahevitra iray amelabelarana ny tsara ho fantatra rehetra momba ny atidohan'ny olombelona. Ankoatra izay dia ho hitanao ihany koa ny fanazavana ara-tsiansa momba ny mahatonga ny alina ho natokana hatoriana. Izay ihany koa no hitondra anao hamaky ilay lohateny manao hoe Ny volana sy ny fahasalamana, izay voalaza fa misy ifandraisany betsaka tokoa. Ny pejy natokana ho an'ny lehilahy kosa dia hitondrana amintsika ireo karazana taranjam-panatanjahantena hafakely izay atao any ivelany any. Tsy hadino ny pejin'ny nahandro izay hanoloran'ny soa antsika ireo karazana sakafo vaovao indray. Farany, ny penin'ny P dia hanasongadina ny vaovao farany mahakasika ny fombafomba fanao amin'ny vavaka. Ary izany no tanano tariketra. Dia aza adinona izany ny manjifa ny gazety Soa eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao manomboka rahampitso. Tapitra hatreo indray raha ny fotoanantsika tamin'izao alina izao. Mankasitraka anao tompolahy sy tompovavy nanaraka an'ity vaovao ity hatramin'ny farany. Mbola manome fotoana anao rahampitso amin'ny 8 ora hatrany ny tenako anatin'ny fampahalam-baovao. Aorianan'izao kosa moa dia avy hatrany dia aroso anao ny tantara mitohy El Diablo. Mandra-pitafa ary tompoko.